Izaho Ranjakavola nanaiky ny antson'Andriamanitra izao ampitondrainy ny hafatra ho an'ny Fiangonany ato anatin'izao volana Aprily hananganantsika fjkm ny lohahevitra koa hoe Hum? Manolotra ny fiainany ny Tompo. Ary aza dia atao mahagaga be anao ny hira fanevany faha 25 taona no ataontsika eo alohan'ny toriteny fa ny Marka toko faha-10 no vakintsika io, mba faly aho izany nandresy lahatra an'i Ezekia ho ataony anaty perikopa fa teny fototra tamin'ny antsoin'ny Tompo anay io raha nanontanian'ny foibe fjkm izay tamin'izany fotoana izany hoe mba omeo anay ny teny nanaitra anao tamin'ny antsoin'Andriamanitra anao dia Marka toko faha-10 andininy faha-28 no anisan'izany. Hoy Petera tamin'i Jesoa, Indro izahay fa nahafoy ny zavatra rehetra ka hanaraka Anao. Inona izany tenin'i Petera izany? Faly ve Petera miteny an'izany? Tompo ô, tena faly be izahay fa nahafoy ny zavatra rehetra dia hanaraka Anao izahay. Izany ve nataon'i Petera? Ohatry ny olona matahotra ny ho faty antoko a! Fa na nafoy zavatra rehetra izy ao Tompo dia ahoana? Dia rehefa mianatra ny soratra masina, mandinika ny soratra masina, dia mahafantatra hoe tsy Petera izany niteny irery izany, fa fomban'ny fiangonana mihitsy izany mitaraina, matahotra sao ho fatiantoka hanaraka an'i Jesoa izany. Fiteninareo izany, sao matiantoka eo ko. Tompo, nanafy ny zavatra rehetra izay, dia ahoana? Inona no tokony ho azonay izany? Takatr'i Jesoa tao an-tsain'i Petera tahaka ny an-tsainao. Hoy Jesoa taminy, Tsy misy olona, personne, tsy misy olona. Efa nafoy dia tanisaina eo izay foinao rehetra, mahazo mitanisa ankoatran'ireo ianao na nisy nafoinao mihoatran'ireo. Ka nanaranao ny Tompo. Mahazo mitanisa ianao hoe nafoiko asa. Reko tany amin'ny fifandraisana tamin'ny asan'ny fiangonana tany vao mila tomobile any amin'izay asa ataony any ny sehatra anankiray, tonga dia efa tsisy mieritreritra hoe tomobile an'iza no entina, tomobile aiza no entina, tonga dia misy miteny, efa mahafantatra hoe, efa nanolo-tena hoe raha mila tomobile isika amin'io asa io dia antsoy ity numéro ity fa manome tomobile ho entina anaovana an'io asa io aho. Nafohina izany daholo e! Namoy fiara hanaovana ny asan'ny Tompo. Tsy hoe namian'ny fiangonana ilay tomobila fa ampiasainy ihany amin'ny fotoana, fa izay ilany ity fiangonana fiara dia azo antsoina io dia ampiasaina ny fiarany. Ary exemple tsara izany e! Izany mandeha eran'ny tanàna izany an, feno fiara ny tanàna, fa rehefa hitady fiara ny fiangonana, sahirana mitady fiara. Inona izany dikan'izany? Misy olona mahafoy zanaka, mahafoy, mahafoy ray aman-dreny, mahafoy fa tsy mahafoy ny hareny ho an'ny Tompo. Voazaha toetra amin'izany tompoko ny fahafoizany nomeny ho an'ny Tompo. Dia ny tenin'ny Apostoly Paoly any amin'ny Galatiana toko fahenina andininy fahenina, Aoka izay ampianarina ny teny haninona? Hafoy zava-tsoa ho an'izay mampianatra. Attention an! Attention! Taitra ilay zanako mipetraka amin'io rihana ambony io izy mipetraka, tsy tondroiko ilay toerana. Mahita olona rehefa milaza etsy ny sekretera. Faran'io dia manoratra. Inona soratany eo? Dia rehefa hitany eo an-tokotany aho rehefa avy eo dia niteny amiko izy hoe, niteny amiko iny olona nanoratra tamin'ny carnet iny hoe, ha, nisinisy ihany izy tao Pasitera e! Ary tsy nampoiziny aho ny valin-teniko, ary ianao ohatrinona no nafoinao? Izany no andraisana an'ity texte ity, hanitsiana ny fomba fijery sy fomba fiaraha-miaina amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Ary indrindra ny fiarahantsika manompo an'Andriamanitra. Nandona sy nahafaly ny foko ery ny fitenin'ny Président indray tao amin'ny 150ème rehefa mivory izay tamin'ny sabotsy. Miresaka ny asa aloha. Dia nahitsy ny Président zany rehefa miresaka eo zay hoe Monsieur Président hoe Dada, zao an! Aza atao intsony hoe biraon'ilay mpitandrina fahafito fa inona no atao anaran'io? Biraon'ny mpitandrina. Dia nohazavainy tsara ilay resaka hoe ianao aloha no eto ry Dada dia ianao no miasa ao rehefa vita io trano io. Mba mahafaly izany. Mba manan-toerana, manan-jara ao amin'izany ezaka izany fiangonana izany ny tena. Anaovan'ny fiangonana birao hoentina hikarakarana ny vahoakan'Andriamanitra. Ho mainka nanaitra ny filazany rehefa avy teo. Aty amin'ny faha 150 taonan'ny fiangonana izay vao hanana birao ny mpitandrina eto Ankadifotsy. Ho! Ngeza be zany an! Hatrizay hatrizay zany taiza Pasitera iny niasa? Misy fotoana satria feno olona ny trano fisainana dia mivoaka tokotany eo mandray an'izany eo. Dia mitokana kely amin'ny sisiny eo, any nanako dera miresaka eo, sao ny dadako eo, ataontsika vavaka eo an-tokotany eo an! Vavaka, Tompo ô, io ny zanako ao an-tokotany ao. Fiheverana ny asan'Andriamanitra. Izany izany ny ao an-tsaintsika rehefa mianatra an'ity Marka toko fahafolo ity an! Tsy hahatsiaro ho fatiantoka sanatria raha manao ny asan'Andriamanitra. Fa tsy misy olona efa nafoy ray, reny, rahalahy, anabavy, zanaka, tany, ho tany. Anatin'izany mety tanindrazana hoe niala avy tany an-tanindrazana dia nankaty. Fa misy koa tany mihitsy hoe taninao na foiny. Ary mino aho raha namaky ny inona ity izy? Tantaran'ny fiangonana dia nahafantatra hoe ireto tany nanorenana fiangonana ireto, ireny tany nanorenana sekoly ireny, dia tany nomen'olona. Tsy vitsy ny tany nanorenana fiangonana eto Madagasikara avy tamina fianakaviana, avy amin'ny olona, ray aman-dreny ao am-piangonana. Izy mianakavy manao hoe, ity tompoko ka tany hanorenantsika fiangonana. Ny mesure d'accompagnement tsy maintsy atao tamin'ireny moa dia atao ara-dalàna tsara ny taratasy mba tsy hisy any aoriana any jangana ohatran'ny nataon'ny sasany teny Ambohimalaza teny. Tanindrazanay io tompoko ka dia anay zany no trano. Mba tsisy hanao an'izany ireny nanao tany ireny, nanome tany ireny dia atao ara-dalàna tsara ny taratasy, mankany amin'ny domaine, mankany amin'ny inona dia milamina tsara dia atao ny taratasy dia ity ny taratasin'ny tany ho an'ny fiangonana. Nafoy tany. Fa tsy misy olona nafoy zavatra ho an'ny Tompo. Dia nataon'ny Tompo niala maina. Tsy misy izany Tompoko. Jesoa no niteny io. Za zany mpitondra teniny fa tsy manazava aminareo fa tsy misy olona nafoy zavatra ho an'ny Tompo ka maty antoka. Ah! Mba tena mba voa mafy mihitsy aho nanompo an'Andriamanitra tao am-piangonana. Nataon'ilay pasitera iny ny antso dia mba nanolo-tena dia niasa. Dia nataony izany izany zavatra hoe maty antoka aho. Zao very daholo ny fananako rehetra. Tsy misy izany, hoy Jesoa. Fa raha nisy nafoy an'izany, hoy ny Tompo dia honenana zato heny. Anaova calcul. 10 mètres carrés izany ny taninao omenao. Efa firy izany? Dia mba lasa 1000 mètre carré zany ny taninao rehefa avy eo, mety tody sarotra be io. Andriamanitsika io a tsy voafetra na kajy. Mety kajikajinao zany hoe 10 fois 10 fois 100 égale 1000, fa ny any Tompo tsy takatry ny sainao mihitsy zay nomen'Andriamanitra anao zany. Ny fanomezan'Andriamanitra ho atsika dia tsy voakajy, fa ny fanomezantsika ho an'Andriamanitra 100%. Tany am-piangonana anankiray teto an-drenivohitra teto a, fa elaela zany zavatra zany a, nangataka tamiko a io fiangonana io sy ny mpitandrina tao amiko hoe: "Fantatro anao pastera fa mpampianatra soratra masina, dia mba tongava ianao pastera mampianatra anay momba ny ampahafolon-karena." Dia nampianatra araka ny soratra masina, dia azony le fampianarana, dia nampiariny tao amin'ny fiainan'ny fiangonana. Dia manao ampahafolon-karena ny olona nanaovana trano lehibe ampiasain'io fiangonana io amin'izao fotoana izao e. Dia hoy i pasitera: "Ary ianareo Ankadifotsy kay efa nianatra an'io?" Dia izao nambarako azy hoe: "Izahay manaraka ny foto-kevitry ny FJKM. Tsy atao fampianarana fa rehefa takatry ny olona dia ampiharina. Tsy izany no tokony ho izy e. Tena mijangana mihitsy e. Ampianarina ny ampahafolon-karena, vakiana ny soratra masina dia ampiharina. Nisy fotoana efa nampandaloviko kely an'izany fampianarana izany sy nampianatra momba ny ampahafolon-karena miainga avy any amin'ny Levitikosy toko faha-25, dia ampianarina ny soratra masina ao ny ampahafolon-karena. Tonga hatrany amin'ny Malakia toko faha-3 afolo hainareo tsianjery hoe entinareo ny ampahafolon-karena, dia izao mitoetra amin'izany aho raha tsy voako anareo ny varavaran'ny lanitra mpitsabo fitahiana manana amin'ny ampy. Fa ao anelanelan'io misy an'izao teny izao ary izay tsy ampiasain'ny olona: entinareo ny ampahafolon-karena mba hasian-kanina ao an-tranoko. Ao an-trano fitehirizana i Jehovah. Rehefa vakina io tantara io, raisina ny fiainan'ny zanak'Israely, dia hanina hohanin'ny mpisorona no alaina tao amin'izany fitehirizan'i Jehovah izany. Dia ny ampahafolon-karena ataon'ny vahoakan'Andriamanitra mankao amin'izany fitehirizana izany hohanin'ny mpisorona no natao tao amin'izany fikarakarana ny ampahafolon-karena zanak'Israely izany. Fa tsy azo ampianarina atao ho foto-pampianarana izany hoy ny FJKM, fa voatondro ho maninona ilay mpampianatra eo? Hein? Ilay voambolana ampiasainareo eto an-tokotany fa izao no tsy lazainareo. Maninona ilay olona efa mampianatra an'iny? Tia vola, tia bizina. Satria tena lazain'ny Soratra Masina hoe ho an'ny mpisorona io. Dia tsy ampianarin'ny FJKM izany. Nefa ny FJKM ampianarina hahafoy ho an'ny Tompo. Na zovy na zovy efa navoitra amin'ny ray reny zanaka dia handray izany ve? Ary mba takaro kely ny zavatra lazain'i Jesoa fa nandray aho mba lalovana fotsiny. Mba amin'ny Marka toko faha-10 izany. Mba amin'ny fanenjehana misy nahatsiaro. Satria ilay vakiana anie dia vakiana fa tsy tadidy. Ingahy Pasitera vakiana tsy tadidy na dia ela ela tsy tadidy ihany e. Tsy dia concentre loatra i Pasitera mbola tamin'ilay omaly ihany ny sainay. Nafoy ray reny zanaka avy andraisam-peny mbamin'ny fanenjehana. Ilay lazaiko taminareo tamin'ny fotoan'androny, ataoko anarana io dia hoe cadeau avy amin'ny Tompo. Mba akekezo kely ny toeran'io olona enjehina io. Hoe nandray na nafoy ny zavatra rehetra ho an'ny Tompo, nahazo dia nahazo mbamin'ny fanenjehana. Mba akekezo kely ny fiainan'io olona nenjehina. Fa maninona izy io nenjehina? Hay, enjehina izy fa. Adala ao an'arabe ao. Zany ve? Enjehina izy fa sariky boridamba. Zany ve? Enjehina izy fa tsisy kiraro akory ny tongony. Enjehina izy satria maninona? Tahian'Andriamanitra ny fiainany. Tena misongadina mihitsy, ataon'Andriamanitra misongadina mihitsy, dia lasa mahita an'iny ny sasany, dia maninona? Manenjika. Dia fiteninareo rehefa mitranga ohatr'izany, sendra mba voa eny nareo, Andriamanitra nareo mba voa ihany, mba misy manenjika ihany, dia mba mitady fampaherezana, dia misy miteny anareo, tsy misy enjehina ka. Mpanenjika sy aty dia angamba mihirahira nefa ianao rehefa amin'ny fotoana manenjika ny hafa. Dia tsy tsaroanao akory izany teninao izany, iny enjehinao iny e! Aiza? Ao alohanao ao. Nefa ianao hafahafa po ery rehefa mba manenjika azy. Ary amin'ny andro aoriana, mbola cadeau manaraka izany an! Marika toka folo, rehefa avy nahazo ilay fanenjehana dia amin'ny andro aoriana, fiainana mandrakizay. Misaotra Tompo. Io no mila somary mba ampaherezana kely. Efa nalovantsika izy io tamin'ny herinandro masina fa mila averina kely amin'ilay ho andro ho avy, tsy mieritreritra ilay hoe ny andro ho avy izany dia hoe any any an-danitra any, amin'ilay hira ataon-dry kely mitendry gitara iny, any an-danitra any. Dia lazaina fa rehefa hoe fiainana mandrakizay dia aiza hono izany? Any an-danitra any. Ah, diso izany an! Raha any aho vao hahazo an'ilay tena sarobidy indrindra omen'Andriamanitra, dia tena voa mafy aho. Fa eto aho no mahazo an'izany, amin'ny andro ho avy, amin'ny andro aoriana, dia fiainana mandrakizay. Rehefa vakiana tsara no hadihadiana izany, ny tian'ny Tompo lazaina dia hoe, rehefa avy nandalo an'izany hoe nafoy ny zavatra rehetra ianao, nandalo an'izany hoe nenjehina ianao, Dia ao anatin'izany fotoana izany, vita izany hazakazaka sy fanenjehana rehetra izany, aorianan'izany ianao mahita fiainana mandrakizay. Raha atao amin'ny teny hafa dia hoe après les expériences chrétiennes nanananao, misy expérience chrétienne nanananao, dia mba ndao kely mba Omena jalon ianao arahanao hoe tahaka izany izany hoe experience tiako ananana izany an, mba ahafahanao mahazo fiainana mandrakizay. Ireo ihany no anakarana azy. Matio toko fahafolo andininy faha-37 no vakintsika teo ato amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Tsaroanareo ve izany? Na zovy na zovy tia ny. Rainy sy ny reniny mihoatra noho ny fitiavana ahy dia tsy mendrika ho ahy. Na zovy na zovy tia ny rahalahiny, anabaviny noho mihoatra noho ny fitiavany ahy dia tsy mendrika ho ahy, hoy Jesoa. Dia ndao ary mba hiainana izany expérience an'izany hoe mitia ny ray sy ny reny latsaka noho ny fitiavana an'Andriamanitra. Tsy mihoatra fa latsaka. Ahoana ny fomba anehoanao ny fitiavanao ny ray aman-dreninao? Sa ianao tsy tia ray aman-dreny? Ha? Tia ray aman-dreny? Dia ahoana ny fomba anehoanao ilay fitiavanao ny ray aman-dreninao? Miverina kely any amin'ny 5 minitra. Inona no nahitany sain'ny ankizy teo? Efa nanina zareo sisa fa vao nanao raharaha. Hanehoana fitiavana izany an! Fa tsy hoe neny irery eo an-dakozia ao an, vita ny les 15 kilomètres du jour fa ianao maninona? Vao miteny hoy ihany, mbola manao devoir an! Dia neny mipoitra avy any an, ito koa ianao fa manokatra kahie. Ohatran'ny hoe manao devoir. Mbola tsy neny an! Inona? Taitra be aho. Dia koa ny anankiray nilaza tamiko fa kristiana hafa koa. Zay no ataoko azy rehefa hitanareo ohatran'ireny dia malahelo sary dia mba omeo ahy fantatra ilay zanako dia miresaka aminy aho. Ato am-piangonana. Tsy ao an-tokotany an! Ato am-piangonana. Fa mandeha ato moa isika ity? Aiza? Mandeha ato isika? Tena zany? Koa maninona misy manao FB ato am-piangonana? Mivavaka ve izany? Pasteur, zay rehefa manao FB dia mivavaka. Marina ve izany? Je crois pas. Tsy marina izany. Misy hatramina olon-dehibe. Andriamanitro, inona ary ity? Hatramin'olon-dehibe hono manao inona? Téléphone. Aiza izy io miresaka amin'ilay zanany ery am-pita ery tsy fantatro. Izany ny iainantsika ato dia hoe mivavaka hono. Nanontaniako anareo teo, maninona aty isika? Tena tsy resy lahatra amin'izany aho, izany aho raha vitsy kely miteny, reto raha tsy miteny aho. Tsy mivavaka izany ireo. Dia olona mahafatifaty anao anaty FB io izany an, tianao mihoatra an'Andriamanitra. Atakalonao! Fositra be io FB. Andriamanitra. Na zovy na zovy tia ny reniny na ny rainy mihoatra noho ny fitiavany ahy dia tsy mendrika ho ahy hoy Jesoa. Dia hoy izy ianao hoe tant pis, ianao aho tsy ho ahy izany fa za ho an'i dada sy neny. Ka heverinao mijanona eo izany? Hoe miala aminao ny Tompo a, hialany ny fianaranao, hialany ny asanao, hialany ny ananao, ny fikasana ho avy. Ohatran'ny mba nitampiteniteny kely tany amin'ny FB hoe za se ohatran'ny mba manan-javatra tiako tenenina fa ohatran'ny tsy hitako izay ilazako azy. Izany angamba ilazanareo azy anaty FB fa ilay fomba fanoratra azy amin'izany tsy fantatra e, teny gasy ve ity sa teny anglisy sa teny tsy fantatra. Ianao a, E N A W. Ianao. Rariny ny président Lejigema raha niteny hoe, inona ny tenin'ny président Lejigema? Tsy azo ampiasaina aty am-piangonana, téléphone, tablette, hoy ny président Lejigema. Dia za zany mba te handefitra taminareo mba ohatran'ny hoe ah efa mba mivoatra tsika président fa mba mampiasa FB, mampiasa téléphone sy tablette. Hitanao zany, azonao ny resaka. Zay tsy manao an'io lazainao fa tsy tsy mivoatra. Ry président efa tena old be dia tsy maka tsy maharaka zay FB dia lazaina fa tsy azo atao TP koa hono zany. Hoy ry olona, tsy inona ny fampianaranao azy sisa. Fotoana kely 20, 25 minutes ampianarana iny mbola afangaronao amina FB tiana no azonao eo. Dia tsy gaga? Tsy gaga ianao. Makeny an'anena ianao dia hitanao tany an'anana tany izy. Olona mpankany am-piangonana, olona diakona, olona mitantana ny fanasan'ny Tompo niaraka taminao tamin'ny alahady lasa fandraisana iray ihany, iny ilay olona tonga any amin'ny biraony ianao, any ianao izay, dia miresaka hoe, ah, hay moa ianao diakona ao amintsika? Ianao izany mba mananina ery, mba diakona ao aminao izany ilay olona. Dia tsy valiany akory ny resakao fa inona ianao e? Dia tsy hay fa misy taratasy nosiniavina izay, hay mipetrao eo fa soniaviko eo. Alatsinainy izay andro izay, omaly izy nahita anao tany am-piangonana hoe diakona. Mikarokaroka ianao dia azonao ny numéro-ny. Tsy fantatro izay nahazoany numéro-ny. Allô, sefo, azafady tompoko, ilay taratasy nateriko omaly iny an. Za le mpirainy mpiara-vavaka aminao, ianao dia ekonomintsika. Hay! Tapaka ny téléphone, dia novonoiny le téléphone, miantso fanindroany ianao an, ny olona antsoinao dia tsy azo ankehitriny. Gaga be ianao hoe, ary dia konina anay mihitsy iny andrisako tao am-piasana teo. Tsy tonga any amin'ny biraony aho no maha-dekônina azy. Mijanona tao am-bavahady tao. Na hifanena tômôbila amin'iny ary ianao atsy ananona atsy an, hopainy amin'ny klaxon ianao raha misakatsaka an'io. Tsy tonga any anaty tômôbila no maha-dekônina an'iny. Aiza ho aiza ny fitiavanao an'Andriamanitra, anaka? Mba lazao izany, ho entinao hiaina ao andavanandronao ao. Sao ianao hitondra anaran'Andriamanitra sanatria hitenenan-dratsy ny anarany rehefa avy eo. Mitady tombontsoa be avy amin'Andriamanitra ianao zato heny, nefa tsy iainanao akory ny maha kristianina anao any amin'izay misy anao any. Foinao ve ny zavatra rehetra ho an'ny Tompo? Sa eto ihany, foiko ry Pasitera, foiko ry Tompo, fa tsy izany akory. Mba anano expérience kely zany mahafoy zavatra ho an'ny Tompo zany. Anano traikefa hoe nareo mandika teny gasy. Haizatra hoe ny sasany, expérience vécu, haizatra. Mba anano expérience kely zany hoe mahafoy ny zavatra rehetra izao toetra izany ny Tompo amin'ny fiainanao. Dia marina ny fiainanao rehefa avy eo hoe mandray zato e! Tseviko kely antony hoa nandraisako an'io antony nanaovana ny hira fanevan'ny faha-25 taona nanamarika sy teny fototra niainganay tamin'ny nanoloran-tena ho mpitandrina io dia nizahako toetra teny niaraka tamiko teny io teny io tamin'izay fanompoako an'Andriamanitra. Hoe nahafoy inona ianao Ranjakavola tamin'ny nanoloranao tena ho mpitandrina? Dia nozahany zahako toetra teny no niaina ohatran'izany teny izany, nahazo anabavy 100 heny aho, rahalahy 100 heny aho. Nahazo ray 100 heny aho, nahazo reny 100 heny aho. Izay tsy te ho reniko ihany no tsy reniko eo. Anatin'ilay 100 heny. Misy olona manko tsy te ho ataoko reny. Angaliny aho rehefa miresaka amiko izy. Hum, misy olona mangaly rehefa mifanena izay. Hum. Dia za zanaka dia tsy sahy mangalika fa malahelo fotsiny hoe mangalika i Neny. Izy nefa mba tokony tiako hoe anisan'ilay 100 heny nomen'ny Tompo ahy ho reniko, anabaviko, rahalahiko. Dia tonga hatrany amin'ny Salamo faha-133 rehefa avy eo aho. Voadidin'i Jehovah ho eo amin'izany ny fitahiana. Dia tahin'Andriamanitra. Tahin'Andriamanitra isika. Tahin'Andriamanitra ianao mahafoy ny zavatra rehetra ho an'Andriamanitra. Andramo kely tompoko ny salamo nataon'ny zanako inona izy? Tsianjery malaky teo hoe andramo kay izao fa tsara Jehovah. Nataony tsianjery malaky fotsiny izy fa tokony ho voaraintsika ireny an. Salamo firy izy? 34 huit. Hoy izy ny zanako teo. Salamo 34 huit. Hainareo izany e? Fa tsy hoe Salamo faha-34 andininy fahavalo fa Salamo 34 huit fa izy marina, diso, mazava ao anaty soratra masina. Andramo ka izao fa tsara Jehovah dia tao ary. Andramo andininy. Izany lazain'ny Tompo izany. Mba hafoizo ho an'ny Tompo ireo tanisainy sy izay anananao. Dia izao toetrany izany ny Tompo. Fa. Tsy vitsy ireo efa nanandrana ary tena nahatsapa sy niaina hoe tena marina ity Pasitera io teny io. Misy namako izay an, mpanao sakafo izy io, mivarotra sakafo. Dia izao an, miady varotra anie isaky ny mihaona izahay. Tata, tongava indray mba misakafo. Amin'ny toeram-pivarotana sakafo izany. Tata mba tongava indray misakafo. Efa te hisikotra izany fa maninona e? Ka izao, izao no tena zavatra ry dada, raha vao tonga ianao misakafo, eo aloha dia efa ela, efa tsy araka ny client. Mbola eo ianao an? Tsy araka ny client. Gagagaga daholo ny mpiasa. Ary na avy taiza ireto tolo ireto nanaraka ilay pasitera tao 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 Anosy tao angamba zareo. Tsy araka ny client mandra-pialanao eo. Fa mandritry ny volana izy izay mianakavy ao am-piasana ao, sahirana izy. Fa ahoana e? Dia mitantara ny mpiasa hozy izy. Za hozy izy resy lahatra fa rehefa manasoa ny mpanompon'Andriamanitra dia soavin'Andriamanitra ny asany. Dia ny tokony ho izy izany an, androany atoandro aho misakafo ao dia manaraka misakafo ao e. Tokony ho izy, fa tsy arako ilay izy. Ray a, izany tsy andehanako amin'io lanonana misy menaka rehetra rehetra ataonareo io. Mitahiry an'ity vavoniko ity aho mba ho salama tsy haninona io a, dia mba salama tsara ohatran'ny ny vavoniko hatramin'izao mbola tsy maninona mihitsy. Tsy dia mandeha mankany amin'ireny lanonana be dia be ireny aho, fa aleoko aho na misy manatitra sakafo avy any amin'ny lanonana any aza, rehefa tonga ao an-trano aho, io rankizy a! Ty ny ahy ty fa sisan'izay ianareo daholo. Tsapan'io zanako io izany hoe tsy matiantoka izy raha nanome ray lovia. Ny teny gasy averiko foana. Ray lovia fa aza tsy atao zany atao zany vilia izany fa ray lovia. Rano sakafo ray lovia no omeny ahy fa ny tombony azo rehefa avy eo dia amidiny ao tsy tambo isaina. Amin'ny tenin'ny Tompo hoe handray sady velona. Izany tsy midika hoe manaovanay sakafo ho anà. Dia adika indray ny hoe tsy mihinan-kanina indray Pasitera. Oh! Tsy izany no dikany. Manompoa an'Andriamanitra ianao izay anananao ange. Afoizo an'Andriamanitra izay anananao ange. Dia ampiaro ao ilay théorème-n'ny Apostoly Paoly hoe fa izay mpanome amin'ny fifaliana no tian'Andriamanitra. Fa tsy hoe efa tenenina Pasitera hoe manome sakafo ahy dia tamaterina any. Tsy mahazo aloha raha zany no anaovanao azy. Dia tonga mivavaka e, tena izy pasitera e! Tsy hahazo ianao raha zany no ataonao. Dia sady sarotra be koa ny hihinana an'iny e! Zany ve no noloranao ahy dia hoe iny pasitera e! Dia ahoana ny hihinanako an'iny tsy hihinana an'iny e? Aleo. Soratra masina izany fa tsy tsianjerinareo a! Aleo anana arahin-tsetsetra toy izay hanim-py. Izany hanim-py izany rankizy a, dia milay be amin'ilay tena itiavanao azy, hanim-py. Toy izay hanim-py arahin-dromoromo. Tsy mahasalama iny. Misy mikrôba entin'ilay romoromonao iny mankao amin'ilay sakafo. Dia andramo ka izaho, izany hanompo an'i Jehovah, izany hanome ho an'i Jehovah, izany hanome am-pifaliana. Dia ho hitanao fa efa betsaka ho ahy nanandrana an'izany fa natao Tompo mahita zava-tsoa tao amin'ny fiainany tao 100 heny. Dia nano izany experience izany dia ho hitanao ho marina aminao, tahian'Andriamanitra ny fiainanao dia ho gaga aminao ny olona hoe fa ahoana ary reto Ankadifotsy reto? Anaty krizy manao asa, anaty krizy ohatran'ny mbola mahavita ihany, anaty krizy mbola tahian'Andriamanitra ihany ny fiainana. Satria ianao matoky izany Andriamanitra mpitahy ny olona manao am-pifaliana, manome am-pifaliana ho azy izany. Na avy nihaino toriteny ohatran'izao, mahakasikasika sy fiainam-piainam-pitanana ohatr'izany ny pasitera anankiray nivavaka tato izy tamin'izany fotoana izany. Dia vao tapitra ny culte dia nanatona ahy izy, Zoky a! Raha ny mitandrina any amiko amin'izao dia mba ianao no toriteny. Satria vitsy ny mpitandrina sahy miteniteny zavatra ohatr'izany amin'ny fiangonana satria toriana ho tia tena, tia vola, mpibizina, mpaninona ilay mpitandrina dia tsy sahy tenenina, tsy hay, dia rehefa lany hoe manota eo anatrehan'Andriamanitra ny fiangonana, tsy mikarakara ilay mpanompon'Andriamanitra ao aminy ao. Manota eo anatrehan'Andriamanitra ny fiangonana tamin'izany nataony izany. Ampiharan'ny sasany le théorie diso hoe toute vérité n'est pas bonne à dire, le vérité biblique mihitsy no tsy azo ambara amin'ny sasany. Dia diso mibriko any amin'ny tsy izy, tsy mahazo fitahiana ilay zanak'Andriamanitra satria tsy nahazo fampianarana mandresy lahatra azy hanome, hanao amin'ny fo, amin'ny fitiavana, honeran'Andriamanitra izany. Raiso kely baibolinao dia hijanona. Aoka izay no izy neny etsy amin'ny toerana etsy fa aoka vetivety aloha 19 ohabolana 19. Izay ny toko teneniko aminao ilay izy dia hoe izay no nahatonga ahy handray an'izy io ho antsika. Mbola 19 à 17. Izay miantra ny malahelo dia mampisambotra ny malahelo ka tsy azony intsony ny volany. Ary izay nomeny dia very faty tsisy tafaverina nandray azy. Izany ve ny eo? Izay miantra ny malahelo dia mampisambotra an'i Jehovah izay nomeny dia nomeran'Andriamanitra. Aza matahotra eo.